Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny alakamisy voalohan'ny volana febroary 2024 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny zoma 2 febroary 2024 amin'ny 6 ora maraina. Tombanana azo vahana ny alon-drano avy atsimo atsinanana any amin'ny morontsiraka afovoany atsinanana, atsimo atsinanana ary atsimo andrefan'ny Nosy. An'onjabe na hahery araka izany ny ranomasina ka ho 2,5 hatramin'ny 3 metatra ny haavon'ny onja any amin'ny morontsiraka eo anelanelan'i Mananjary sy ny tanjon'i Angotsy. Manodidina ny 3 hatramin'ny 3,5 metatra kosa ny eo anelanelan'i Mananjary hatrany Toliara, manomboka anio hatramin'ny sabotsy 3 febroary 2024 maraina. Toy izao ary ny filazana fampitandremana momba ny alin-drano, mahazo ny filazana fampitandremana miloko mavo, manomboka eo amin'ny tanjon'i Angotsy hatrany Toliara. Entanina ny rehetra mba hanaraka ny toromarika omen'ny manam-pahefana isan-tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'i Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'i Angotsy, hanorana tandrifin-drahona vitsy. Hiovaova ny fisiokan-drivotra ny any avaratr'i Vohemar ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra kosa ny atoandro ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo kosa izany any an-kafa ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora, hahatratra 28 kilometatra isan'ora ny takariva. Ho avy atsimo ny any an-kafa ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na Herin'ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 metatra, hahatratra 2 hatramin'ny 2,5 metatra rehefa manalavitra ny morontsirak'i Sava any amin'ny faran'ny fe-potoana. Hisy alin-drano avy atsimo atsinanana. Tanjon'i Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana malefaka indraindray. Ho avy atsimo ny rivotra, ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na Herin'ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2,6 metatra manomboka ny atoandro ary mety ho 3 metatra rehefa manalavitra ny morontsirak'i Mahanoro any amin'ny faran'ny fe-potoana. Hisy alin-drano avy atsimo atsinanana. Manoratra ny Taolagnaro, hanorana malefaka amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra, ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2,5 hatramin'ny 3 metatra, hahatratra 3,5 metatra ny eo anelanelan'i Farafangana sy Taolagnaro. Hisy alin-drano avy atsimo atsinanana. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjon'i Vohimena. Andrahona mitsitokotoko, ho avy atsinanana ny rivotra, ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 3 hatramin'ny 3,5 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'i Vohimena hatrany amin'ny tanjon'i Angaboa, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra, ny any avaratr'i Toliara, ka ho 18 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo izany ny atoandro, ka ho 28 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa ny rivotra, ny any an-kafa, ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora ny tolakandro. An'Onjabe na Hery ny ranomasina, haavon'ny onjy, 3 metatra, ny any atsimon'i Toliara, ary mety hahatratra 3,5 metatra rehefa manalavitra ny morontsiraka. Hanodidina ny 2 metatra kosa ny any an-kafa. Hisy alin-drano avy atsimo atsinanana. Tanjon'ny Ankabo hatrany amin'ny tanjon'ny Vilanandro. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra, ny avaratr'i Morondava, ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny any an-kafa, ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana ny rivotra any amin'ny morontsiraka rehetra ny tolakandro, ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanoza ranomasina, haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjon'ny vilan'andro hatrany Analalava, andrahona mitsitokotoko, ho avy atsimo andrefana na atsimo ny rivotra ka ho 18 kilometatra isan'ora, ho avy andrefana ny atoandro ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora, adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjon'i Bobaomby, hisy tandrifindrahona vitsy eo anelanelan'i Nosy Be sy ny tanjon'i Bobaomby. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ny maraina ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny atoandro ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Fampitandremana momba ny alin-drano. Ho an'ny fampitandremana miloko maitso, 2 hatramin'ny 5 andro mialoha ny hahatongavan'ny alin-drano vaventy. Mbola milamina ny ranomasina fa kosa samy mailo. Aza miandriaka lavitra mihoatra ny 2 andro intsony. Fantaro ny fotoana hisehoan'ny alin-drano, kajio arak'izay ny fahafahana miverina an-tanety. Ho an'ny fampitandremana miloko mavo, 1 hatramin'ny 2 andro mialoha ny hahatongavan'ny alin-drano vaventy. Aza miandriaka lavitra na mihoatra ny 12 ora na amin'ny alina intsony. Akaro amin'ny toerana azo antoka ny lakana sy sambo ary ny baka. Mialà amin'ny morontsiraka ny mpanjono sy ny mpitsangatsangana. Ho an'ny fampitandremana miloko mena, efa voakasiky ny alon-drano na ho voakasika ao anatin'ny 12 ora manaraka ny morontsiraka. Aza miandriaka intsony. Ajanony ny fifamoivozana an-dranomasina. Aza milomano intsony. Ialao lavitra ny morontsiraka sy ny tora-pasika. Mandritra izany fotoana rehetra izany, henoy tsy tapaka ny vaovao mahakasika ny toetry ny andro. Izarao vaovao ny toetry ny andro ny manodidina anao, araho ny toromarika omen'ny tompon'andraikitra eny an-toerana.